Dia faly miarahaba antsika rehetra indray manaraka anay ato anatin'ny fandaharana mety ho toetry ny andro hatrany amin'ity alin'ny fahadimin'ny volana septambra 2020 ity. Raha ny mikasika izay toetry ny andro izay ary ato atsimo na hoe atsimo atsinanan'ny nosy ato dia somary mikorontana ny atmosfera. Izay fikorontanana izay no hanakana ny varatra aza. Amin'ny ankapobeny izany aloha dia tsy azo vahana ny ala izay ao anatin'ny 3 andro ho avy. Ny fiantraikan'izay kosa amin'ny mety ho toetry ny andro dia hiakatra tsikelikely ny maripana amin'ny ankapobeny ho an'ny faritra afovoantany sy ny atsinanan'ny nosy rehetrarehetra iny. Hojerentsika ary ho an'ny rahampitso maraina dia ahitana orana avokoa, izay orana miendrika tandrifin-drahona ny ilany atsinanan'ny nosy manontolo iny hatraty amin'iny Sava, Analanjirofo, Atsinanana, Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana ka hatraty amin'iny Taolagnaro iny. Mandrahondrahona kosa ny ilany atsinanan'ny faritra afovoantany manontolo izay mety hiarahan'ny herika ihany eny antsefatsefany eny ary ny faritra sisa kosa dia fifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro. Ny tolakandro kosa ho an'izay rahampitso izay ihany ary dia mbola mitoetra hatrany izay orana tandrifin-drahona izay ho an'iny morontsiraka atsinanan'ny nosy manontolo iny. Mbola somary mandrahondrahona ny ilany atsinanan'ny afovoantany. Ahitana orana tandrifin-drahona kosa ny ilany atsinanan'ny ilany andrefan'ny faritra Bongolava sy Vakinankaratra mahazo an'iny Miandrivazo iny. Raha toa ka somary ifandimbiasan'ny rahona sy masoandro hatrany ny faritra sisa. Ny vinan'ny maripana moa ho an'ny rahampitso izay dia manodidina ny 10 ka hatramin'ny 22, 23 izao ny aty amin'ny faritra afovoantany, eo amin'ny 15 ka hatramin'ny 26 kosa ny morontsiraka atsinanan'ny nosy, raha toa ka 16 ka hatramin'ny 32 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Mafana indrindra dia any amin'ny faritra Boeny iny, Mahajanga, 33 degré celsius. Raha ny alatsinainy kosa indray aloha dia Mbola mitoetra hatrany ny orana tandrifin-drahona ho an'iny faritra atsinanana sy ny amin'iny atsimo atsinanana ka hatrany Taolagnaro iny. Ahitana orana malefaka ny faritra Analanjirofo sy Maroantsetra sy Antalaha. Mbola mitoetra hatrany ihany koa ny orana tandrifin-drahona izay mety haran-kotroka ho an'ny faritra ilany andrefan'ny faritra Bongolava, mahazo an'iny Miandrivazy sy amin'iny tapany atsinanan'ny faritra Melaky iny. Dia mbola ifandimbiasan'ny rahona sy masoandro moa ny Faritra sisa. Ny maripana ho an'izay alatsinainy izay ihany ary dia manodidina ny 10 ka hatramin'ny 23 izany aty amin'ny faritra afovoan-tany, 19 ka hatramin'ny 27 ny morontsiraka atsinanana, 17 ka hatramin'ny 32 ny morontsiraka andrefan'ny nosy, any Mahajanga any 34 degré celsius no mafana indrindra. Ny talata dia aty amin'ny atsinanana aloha dia mbola tsy tapaka an'izay orana tandrifin-drahona izay ny faritra manamorona ny morontsiraka atsinanana rehetrarehetra iny, tafiditra ao anatiny ihany koa ny faritra Alaotra Mangoro sy ny ilany atsinanan'ny faritra Analamanga. Ahitana orana tandrifin-drahona izany, mandrahondrahona ny faritra Sofia sy ny faritra Boeny ary ifandimbiasan'ny rahona sy masoandro ny faritra sisa. Ny maripana izany dia manodidina ny 12 ka hatramin'ny 25 ny afovoan-tany, efa somary niakatra 20 ka hatramin'ny 28 ny morontsiraka atsinanana, 18 ka hatramin'ny 32 ny morontsiraka andrefana, 35 degré celsius kosa any Mahajanga raha ho an'izay talata izay. Dia izay indray no vinantetin'ny andro masaka natolotra anao tamin'ity anio ity. Mankasitraka anao indray ary nanaraka izany hatramin'ny farany aho dia manasa anao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.